Yeah. Tsisy resy, tsy miady lese. Tsy maintsy tafavoana io. Raha resy miady elam-bolo kobokobonenina. Na dezaka lalana sanatriafina ny verina. Mitanjona tratrarina, mianjery ela tafarina. Raha toka mandamoka tsy kivikivy fa manarina. Tsy maintsy tratra io fa ny ambo mbola matevina. Raha ndray mantavary fa zotro be aloha tsy alevina. Ambonin'ny herim-po e n'aiza n'aiza ela tsy kovina. Ataovy ohatran'ny bitsika afaka anagoaka sofina. Totondra aloha fokona, na kely ela na bokona. Ataovy ambony fa jiron'ny fahazavana ela tsy ho takona. Fantaro fa ny sakana tsy maintsy hisesisesy. Samy nosoran-dreny menaka io tsy hanaiky ho resy. Zay le hoe tsy maintsy mila mitady fiky. Fa tsy omena maso hijery ny sasany ho tafita. Sokafo aloha maso dia ny saina alefa lavitra. Mila misacre lafa nofinofy tsy manavotra. Raha misy ady tsy vita, raha sendra ka tsy nety, tsy manaiky raha tsy tafita. Zay tsy maintsy hoe mandresy. Elah tsy maintsy handresy, elah tsy maintsy handresy. N'inon'inona mitranga ny olana misesisesy. Raha misy ady tsy vita, raha sendra ka tsy nety, tsy manaiky raha tsy tafita. Zay tsy maintsy hoe mandresy. Elah tsy maintsy handresy, elah tsy maintsy handresy. N'inon'inona mitranga tanjona tsy maintsy handresy. Fa raha mbola mandia tany, ataovy an-tsaina hatrany. Mety lavo ianao omaly, mila miarina ny androany. Tsy ny tavandra ny ao ambony, tsy ny tsikera ny any ambany. Efa fantatrao ny fiainana fa tsiky sy tomany. Ka ny mandresy atao an-tsaina, hifazana amin'ny maraina. Ikirizana isan'andro na indraindray elah malaina. Na mamaky tany maina, tsy misy ankitaraina. Zay orana mikiza na masoandro migangaina. Raha zay olana mitranga io ve moa dia ho afa-pirina? Raha misy ny vahaolana ny antsika efa mifampirina. Maresy tsisy miady koa anie tsy azoana tsirony. Miady tsisy resy koa tsy mahavoaka ny heriny. Hamafiso ny amim-po, tsy sedra vao miandoha. Raha indray ny tsy mamoa, mbola asiantsika faharoa. Ka zay lesoka taloha ka na lesona avokoa. Ny handrava tendrombohitra ny ataontsika ao an-doha. Raha misy ady tsy vita, raha sendra ka tsy nety, tsy manaiky raha tsy tafita. Zay tsy maintsy hoe mandresy. Elah tsy maintsy handresy, elah tsy maintsy handresy. N'inon'inona mitranga ny olana misesisesy. Raha misy ady tsy vita, raha sendra ka tsy nety, tsy manaiky raha tsy tafita. Zay tsy maintsy hoe mandresy. Elah tsy maintsy handresy, elah tsy maintsy handresy. N'inon'inona mitranga tanjona tsy maintsy handresy. Efa niafy ihany ny ady rery. Ampianteny hoe ty fiainana tany ty tsy alana tebiteby. Amin'ny fomba fijery hatrany tsy kivy velively. Misikina amin'ny finiavana ny soa aloha vao ny revy. Tsy nitsirira lafatra fa tsisy mandrakizay. Efa nikaroka ny tsara kosa raha ny ilay fo milay. Satria tsy isika no namorona fa anjarantsika ny aina. Fahasahiana ho antaty fa ny fanahiana tsy ilaina. Efa natoky tena ary efa io no nandresena. Efa io ny lalana moa ny tanjona koa efa kendrena. Ohatran'ny hoe tia ny fiainana, tia ny tany iainana. Voavolaka amin'ny ara-panahy velatra foto-pisainana. Tsy tonga ny fahakiviana fa efa ela za no nitraka. Raha nisy ny ranomaso voafafa tarafo amin'ny lapa. Tsy voatery amin'ny lafatra fa hoe mahasambatra. Fa kely ny ananana no indro efa nasandratra. Raha misy ady tsy vita, raha sendra ka tsy nety, tsy manaiky raha tsy tafita. Zay tsy maintsy hoe mandresy. Elah tsy maintsy handresy, elah tsy maintsy handresy. N'inon'inona mitranga ny olana misesisesy. Raha misy ady tsy vita, raha sendra ka tsy nety, tsy manaiky raha tsy tafita. Zay tsy maintsy hoe mandresy. Elah tsy maintsy handresy, elah tsy maintsy handresy. N'inon'inona mitranga tanjona tsy maintsy handresy. Aia lesy e? Aia tokia? Za misy resy tsy azo zany e! Za resy foana? Aa mba hoe ino a? Ino a? Aa zay aza lesy e! Zay fa de zay e! Courage foana e! Aa aa.